quand ça vous arrive, amener nous la sasse en tuis or, ton antique, ton aton fandara, natskuna, zayara, et nous avons de plus Madagascar, yankua, de douloura, n'y a rabe, et d'ailleurs, nous riches, et manarika, et fandara, na, tu manadin, ton antique, et mintina, naïna, naïna, des adisora, n'est-ce pas, nous, amanarika, et fandara, na, jam faran, tu n'as pas de meraka, na, vain, fou, n'est-ce pas, zarua, vatom, kazamiel, la chan, meraka, tikam, tian, juanitia, ambet, tensik, c'est vrai, kazamiel, zefa, wantanitika, zerva, viva, meraba, nolu. Il y a un peu de temps. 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 Il y a un peu de Zay zany efa voalaza ny any hoe izay ny karazan-tsakafo ampiasaintsika kanefa misy ihany ianareo no tsy maintsy mila mahafantatra hoe inona fangaron-tsakafo ampiasaina rehetrarehetra izay pitsopitsony rehetra ho ampiasaina eto a dia mangalary penina sy taratasy a dia reto indray ny fangaron-tsakafo izay ho ampiasaina amoahana an'izay bemiray izay dia miverina antsika rehefa vohitra amin'ny fikarakarana avy hatrany bemiray ireto avy ny zavatra ilaina henakisoa 500 grammes Agout gasse 500 grammes, crevette 250 grammes, tongoul gasse, tomate, tongoul maintso, riz blanc, citron. Il est tonaton fkarakaran artike, il n'a nous restique voluani. Souta de tsout, si elle a paix, et pour ma personne de coup castique, de baisana, si elle a coup. Efa mafy. Ay. Samy hafa mihitsy ilay tena gogasy sy ilay hoe poularda. Ilay poularda manko ohatran'ilay akoholany atody a. Samy hafa mihitsy ny tsiron'ireo a raha tena manao sakafo tsika fa ty ampiasaintsika ity izany tena gogasy dia mbola tanora tsara. Ary atritsika ny afo a. Dia asiantsika menaka kely ny lapoaly. Hoendandasintsika kely aloha. Atombokotsika amin'ny crevette ny fanendasana azy. Ny crevette a, fomba fikarakarana ny crevette a, tsy asolontsika ny kirana ilay hoe décortiquena ozy ny vazaha fa nasolontsika kosa ny misy an'ilay tsinainy ohatra ny maintimainty kely iny ato efa miala izy a avelantsika ohatra izao ny paoziny mba ho hita tsara fa crevette a no ampiarahantsika amin'ny laokantsika androany. Dia sady manontany ihany a inona moa izany no nahatonga n'ilay nahandrotsika androany hoe bemiray zavatra telo ny nafangarotsika nampiasa vorona tsy vorona moa izany e karazany vorona ihany ny akoho e dia henakisoa dia ny hazan-dranomasina dia soloan'ny crevette tena nasiantsika sira kely izy teo a fangaron-tsakafo maromaro izany nahatonga an'izay anaran'izay hoe bemiray Misy antony manokana ve nahatonga anao safidy an'ity sakafo ity androany? Misaotra anareo TV Plus aloha manasa anay foana ato amin'ny Kazamiel. Dia izay eto amin'ny Kazamiel koa faly be foana manolotra zava-baovao anareo dia tsy mitsahatra ny mikarokaroka. Satria tsika ny fiainantsika tsy misaraka amin'ny fanaovana fety dia mba ilaina mba miovaova sy manaraka ny toetrandro ny zavatra ampiasaintsika rehefa mikarakara sakafo tsy ela be ny manely ny crevette a fa vetivety fotsiny asorontsika izy dia avahantsika ato anatin'ny ity petrakitsika eto aloha crevette dia alefantsika indray ny akoho ny akoho no mety mitaky fotoana maritraritra kely e Izy ity izany a endasina fotsiny aloha homendimendy kely fanomezatsiro anazy fa ty rehefa avy eo a mbola ho andrahoantsika amin'ny rano kelikely mba tena ho nahandro gasy hitatsika eo izy rehefa vita mampitsika kely amin'ny menaka zany hoe ho endasitsika daholo ihany aloha izany reto crevette sy ny henakisoa ny akoho fanomezatsiro fotsiny ny antony anendasantsika anazy ohatr'izao fa tsy hoe anamasaka anazy akoho satria tsy masaka mihitsy io e ny akoho aloha raha malemy izy tokony ho masaka ihany ty manko izao malemy ty akoho antsika ity fa mba tena hitambatra tsara lay tsiron'la henakisoa sy la crevette a sy la akoho dia andrahoantsika kely miaraka amin'ny rano izy rehefa avy eo
Iny moa zany efa nasiana sira. Nasitsika sira izy teo. Efa nasiana sira izy teo fa rehefa mitambatra daholo izy rehefa teo a dia atao mise au point ihany ny sirany. Masaka aloha izay ny akoho a. Mendimendy kely ohatra izay fotsiny izy a. Esorina indray. Esorina. Dia rehefa tsika eo indray ny henakisoa. Tsy mila asiana sira kely ity. Ah, ny henakisoa tsy mila asiana sira intsony aloha satria efa hitambatra ny sirandreo rehefa avy eo. Fa azo asiana sira kely ihany ohatra izay ny pinkoloina e. Kely ohatr'izay fotsiny. Ny henakisoa endasina ho masaka sa? Mendy. Mendimendy manome couleur dorée kely ohatr'izao. Rehefa vita moa izany ny henakisoa dia inandray no ataotsika. Dia atambatrantsika eo indray ny akoho. Averina mitambatra ao ny akoho a. Dia alarakantsika amin'izay ny tongolo gasy. Izy ity izany a sady tsy misy voatabia itiny, tsy misy nininina fa izay manandro gasy anazy. Iny tongolo gasy iny fotsiny. Ny crevette a efa farany indrindra izay vao alatsakantsika ao. Efa farany indrindra rehefa mahazo famasana malemy le akoho sy le henakisoa izay vao alatsakantsika ny crevette. Rehefa mendimendy tsara izy a dia asiantsika rano kely. Izany hoe masahana amin'izay izany. Masahana amin'izay. Tokony hosaromana izy ity raha ny tena marina. Amin'izay, ireto avy ny zavatra ilaina. Henakisoa 500 g, akoho gasy 500 g, crevette 250 g, tongolo gasy, tomate, tongolo maitso, riz blanc, citron. Ireny naverina nampatsahivina antsika ireny indray a ny fangaro sakafo izay nampiasaintsika moana n'ity sakafontsika ity dia tsy iny izany fa ny bemiray a dia efa masaka izy ity a. Masaka ny loka tsika. Dia efa tafiditra tao anatin'ny dressage tsika. Efa vita koa ny varitsika koloina a. Izany hoe résistance ny sakafontsika eto izany izao. Dia apetrakantsika tsara anaty vilia izy a. Efa napetraka ny vary a. Dia ho asiantsika loka. Dia ampifangarontsika tsara fotsiny a. Amin'ny mahabemiray azy. Amin'ny mahabemiray azy. Dia ny henakisoa. Sy ny crevette. Dia ny crevette. Asiantsika tafitafiny kely. Mahalany tsara ny vary raha ho an'olona iray. Mahalany tsara ny vary. Dia reny amin'izay ilay crevette reny. Dia asiantsika menamenaka kely. Izay. Dia tsika rehefa mihinana vary sy laoka dia tsy misaraka amin'ny lasary voatabia. Mahay mikarakara lasary voatabia daholo ny any an-tokantrano. Fa mampiavaka kely an'ity lasary voatabia antsika ity a dia voasary makirana foana ny ataontsika aminy. Mba hampiavaka tsara ny tsirony. Dia somary angonaka tsara ity a. Dia angiotsika kely izy a. Ataontsika ohatr'izao fotsiny a. Izay.
Vita ny sakafotsika. Vita sady. Vita sady. Da sy loha diovitiovitsika kely ny sisiny. Ny sisiny vilia. Raha ampatsahivina amintsika dia misy fotoana zareo avatỳ amin'ny kazamiel nitondra tsindrin-tsakafo atao ihany koa ny hôtely dia androany indray dia résistance no entiny amintsika be miray no fiantsonany loaka izay natoriny antsika dia misaotra betsaka anareo mbola tsy mitsahatra mitondra zava-baovao ny mpanaraka ny fandaharantsika dia mbola mapetra anao anay foana ihany koa. Dia ianareo ny soarana betabe dia izay vonina trany izara aminareo mpanjifa izay zavatra tsara indrindra anome fafapoanareo. Dia tia mpamararana angamba dia aleo mafisitsika trano ny kontaktan'ny kazamiel. Ao amin'ny Facebook eo ihany. Ao amin'ny Facebook eo ihany ny anantsika manana page eo ny kazamiel na service traiteur kazamiel. Dia isaorana be diaibe ihany koa ianareo rehetra tany an-tokantrano indrinaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany isaky ny sabotsy toy izao. Dia raha misy ianareo tsy naharaka ny fandaharana dia misy ny famerenana fanomezana fahafaham-po antsika isaky ny lahady ao aorianany miobi ary eo ihany koa ny talata amin'iray ora latsaka fefany. Dia hatreto indray ny fiarahantsika aloha amin'ny herin'ny toy izao indray mitohy ny fandaharantsika. Veloma daholy. Ny tongolo gasy indray no resantsika androany sady sakafo izy io no azo atao fanafody ihany koa. Betsaka ny vokatsoa azo avy amin'ny fihinanana tongolo gasy fa vitsivitsy ihany no tanisaintsika eto. Ny tongolo gasy dia mampidina ny tahan'ny kolesterol anatin'ny rà. Ny tongolo gasy ihany koa dia mampidina tosidrà. Ankoatran'izay dia mampikoriana tsara ny rà ny fihinanana tongolo gasy ary manala ny tsentsentsina rehetra ny anatin'ny rà lalandrantsika any. Dia miaro amin'ny aretin'ny fosiny lalandrà ihany koa ny tongolo gasy. Ankoatran'izay ny tongolo gasy dia mampiakatra hery fiarovana ary azo lazaina ho toy ny antibiotika natoraly ihany koa ny tongolo gasy fa antsika miady amin'ny mikroba sy ny mikroba ihany fa na ny virusy ihany koa. Ankoatr'izay ny tongolo gasy dia mandrindra ny asan'ny tsinay ary manala ny kankana ny anatin'ny tsinay kankana sasatsasany. Dia azontsika atao tsara ny mihinana tongolo gasy izany atao anatin'ny sakafontsika satria dia miaro amin'ny homamiadany isan-karazany koa ny tongolo gasy toy ny homamiadany tsinay ny vavony ny tenda sy ny sisa sy ny sisa. Raha toa moa tsika mahazaka dia azo atao tsara no mihinana azy manta iny. Mila fitandremana fotsiny ho an'ny olona marary vavony.